Tsy diso anjara tamin'ny fankalazana ny fetin'ny krismasy sy ireo zanaka zandary sy fianakaviam-ben'ny zandary mariam-pirenena ao amin'ny kompanie zandary Anosy Be. Nisy ny lalao an-tsehatra sy ny fizarana kilalao an'ireo ankizy nandray anjara tamin'ny fety tanjona telo sosina notratrarina tanatin'izay fankalazana izay. Fankalazana ny krismasy ho an'ny zanakan'ny gendarme izay miasa ato anatin'ny kompanie teritoriala ny Anosy Be ity. Ny tanjona voalohany zany mba hitovizany le zanaka gendarme amin'ny zanaka fonctionnaire hafa eto Anosy Be. Dia ny tanjona faharoa mba hifankalala le zanaka gendarme sy hifanerasera ary mba hitovitovy ny kilalao zay azony le zaza. Dia ny fahatelo sady farany mba hisy cohésion zany ny atao anatin'ny kompanie teritoriala Anosy Be satria hitatsika eto fa tena manana lanja tokoa zany ny sosialy. Dia ny voalohany fizarana kilalao ho amin'ny zaza rehetrarehetra zay nandray anjara tamin'ny kilalao Noely, izany hoe ny zaza 2 ans ka hatramin'ny 12 ans. Dia iny zany no fanomezana avy any amin'ny sosialy sy ny commandant compagnie. Marina faraky amin'izato ny isan'ny zandary fiara tsy mataho-dalana roa ary moto roa no miasa ao Anosy Be ka ahitana compagnie de la gendarmerie iray, brigade telo sy brigade de la sécurité routière na hoe BPR ary ekipa ny police judiciaire na EPJ.